Mamparary andoha. Hitakiko. Maka aleo mihitsy Maman, fa dia hoe. za ve mba afaka. Fa fahalalam-pomba nanomboka oviana indray ity manapaka resak'olona ity? Ka misy zavatra important tiako resahana. Inona? En fait anniversaire an'i Laura dia ni-inviter-ny aho nefa za tsy manam-bola hividianako cadeau. Dia inona akia ny hidirako? Angaha za ny sipa? Ka mba omeo vola za. Hum! Ataoko adala ianao ka tezitra. Sady za tsy manam-bola ho an'iny Kevin a! Rehefa tsy manam-bola dia aza mandeha. Na le tranona sakafon-jaza ngeda be anah iny ho entina any. Mba tsinona ko! Ka aza manantena vola aty koa ka! Ndry koa akia dia masiaka ka! Ka ny andro ankizy any ivelany any mahafatifaty azy sy ny solelafany any fa za ato tao tsinontsinona. Sady raha mba hitan-dry anie akia izany vehivavy izany fa ohatran'ny clown. Raha efa nahita an'le Dora dessin animé iny ndry an dia copie coller tsy misy valaka amin'iny. I Kevin izany babouche sady ego. E, henoy izany! Za mbola tsy niteny ninoninona an, tantine anao dia efa miteny hoe enao izany ny babouche. Mba mandiny. Fa tantine nga zany? Oui lesy a! Coucou bogosy ny tantine. Coucou taty! Taty ô mba humm. Inona indray zao zany hum hum zany? Hay kindry! Mba code secret anay mianaka izany ko! Hay! Avela koa aloha ndry fa sao may ny laokanay ka! Ok akia! Hay! Bisous be de alefako le izy rehefa avy eo ry Kevin a! Merci taty! Zay bisous! F'inona le hoe hum hum? Aa tsinontsinona. Zaza andaingana a! Tsy te hivoaka an'io trano io? Any ndray kosa. Ka teneno anah ary. Shh. Humm zany an Mars magnifique miaraka amin'ny tapitapy saintsy MVola de raha mampiasa ny code promo MVola dix de mahazo bonus dix euros be zao ianao amle premier envoi de raha mandefa plus de 100 euros koa any amle compte MVola de mahazo cinq euros de bonus an sy 50% ana frais de retrait de zay. Dila zany saiky tsy hitenenana an'izany. Ohatran'ny hoe ataoko inona? Sady anala mandeha any amin'izay. Arova ss. Fa ahoana akia? Tsy may ny laoka ndry tao? Laoka inona? Ka teo ndry hoe maika fa sao dia hoe may ny laoka. Hay marina moa! Tsy may ka! Tsy may. Fa za koa akia mba humm. Fa nga akia nareo dia tena sahirana? Oadray ty ndry toa manajohajo. Fa nga akia za raha mangataka dia hoe tsisy hohanina sy tsisy atokona? Mba ovay kely le toetra a!